Likeo, commenteo sy adoreo ny Tourake miaraka amin'ny Facebook. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Ndao hifampizara ny soa, ny Legend Max amin'ny vidiny 39 mille ariary monja. Hizaranao hafaliana, hizaranao soa eny amin'ny Telma Shop rehetra. Ary izay indrindra no ilana ny fisintahana ohatran'izao satria izay no ikolokoloana ny fanahy mba hisy ny fifohazam-panahy satria maro loatra anie no zavatra mitranga amin'izao fotoana izao e! Eo ny fijangajangana, ny halatra isan-karazany ary dia ny zava-doza ary dia efa tonga any amin'ny famonoana olona sy ny fanolanana isika. Ka dia misaotra anareo nanatrika sy naharitra nihaino an'ity. Ity fifohazam-panahy izay nataontsika ity a, mino aho fa dia hitondra zava-tsoa ho antsika izay zavatra natao rehetrarehetra izay a. Misaotra betsaka. Ny fiangonana moa dia mbola mitohy ihany a, nareo kosa iangaviana angambany a hijery ny sakafon'ny ankizy rehetra any a, rehefa avy eo dia maka ny ticket a, dia afaka milalao izay te hilalao a, sy nefa lava be ny resaka mantsy satria dia fisintahana no nataontsika taty fa tsy dia fivoriana. Misaotra betsaka. Ramose! Ramose! Tsy sakafo angaha ianao? Ramose! Oh. Azafady eh! Azafady kely a! Azafady ramose. Ianao efa efa nifohaziko ianao teo a. Ka azafady aloha. Andriamatoa Mpitandrina azafady. Fa nga le izy tsy raikitra indray le fotoanantsika eto? Ko nakaiza daholo ny olona? Nakaiza zao le rangahy tetsy? Tsisy tonga daholo ny olona? Ianao mihitsy no nifohaziko teo hoe ianao ve tsy hisakafo? Lozanao matory fotsiny! Dia efa lasa ny olona, efa rava. Hisakafo izao, efa miparitaka any misakafo any daholo ny olona. Ohatra e! Zany hoe raha azoko tsara zany efa efa nandeha ny fotoana zany? Efa adiny iray sasany teo! Efa vita! Maro ny resaka teo, ny fijangajangana, ny vono olona, henonao kosa aloha ilay fijangajangana teo angambany Henoko, henoko kely hatramin'ny voalohany. Dia ny vono olona, ny fiovan'ny toe-tsaina lasa tia manolana, mamono olona, etsetra etsetra e, ireny resaka resaka teo. Tena misaotra betsaka anao mihitsy ny ahako Pasitera a, misaotra betsaka anao ahako a. Tena nahafinaritra ahy mihitsy le. Le mba henoko teo izany e! Hum? Hitanao le olona le mipetraka tetsy? I Josefa? Josefa iny. Ka zao manko no fandehan'le. Iny no filohan'ny sampana lehilahy. Iny akanjo anaovany iny an, manana mitovy amin'iny tsisy valaka mihitsy ny hafa. Tsy fantatro hoe very taiza le izy. Ho teneniko kosa ingahy Josefa raha izany satria tsy Andraso aloha, andraso. tsy mendrika izany fa mangalatra. Tsy fantatro aloha hoe nangalarin'ny adala ahoana le mpandeha fa tena efa saika ho petahako mihitsy. Ka ho teneniko izy. Tsy teneninao intsony izy fa tena iny iny mihitsy angamba vao very mihitsy le akanjoko azonao. Fa le toriteninao kely henoko teo an. Fanazavana iny fa tsy toriteny. Fanazavana teo an no nampiova ny hevitro. Ah. Niova tanteraka ny hevitro tamin'le fanazavana nataonao teo. Azonao? Ah, tsy azoko, tsy azoko ka, tsy azoko. Fa za tena nahazo tombotsoa amin'izy mihitsy an. Ary le akanjo nanaovan'ny Rajosefa teo an. Tena mitovy tsisy valaka aminy. Ka ho teneniko mihitsy izy raha izay ka, ho teneniko izy. Tsy teneninao, za nge tsy sahy mody mihitsy aloha, mbola tsy mody mihitsy aho satria le akanjoko zany tsy hita. Ary mitovy amin'iny mihitsy le akanjoko, efa saika no saika nopetahako saika eh. Ny rangahy mba akakon'le akanjonao hmm. Fa hoy le le fanazavanao kely le manao hoe le olona Ah, zay zay hiran'ny Mahaleo zay, hiran'ny Mahaleo zay ataonao zay ka, fa tsy le tsisy fifandraisany tam'le fanazavako, za tsy nihira mihitsy mantsy teo. Tsy nihira ianao fa Zay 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 le hoe neny neny fa zay hira krismasy ndray zay krismasy ndray zay. Fa tsy zany tiako lazaina fa zao no teneniko anao pasitera zao le izy an. Tsy nangalariko zany, tsy naolako ary tsy nipetafako le rangahy tetsy an. Satria le saika hangalariko mihitsy le akanjony iny an. Ahoana? Andraso aloha, andraso aloha, andraso aloha. An, lazainao fa anao le izy de enao ve hangalatra an'le akanjonao ndray? Ka hitanao le izy. Izy ne nangalatra e. Ahoana moa tsy fantatra. Satria akanjonao ozy izy enao. Ka mitovy amin'iny mihitsy le ana. Eny e, ny akanjo aloha nge be dia be karazany, be dia be mitovy e. Ka zay koperako mihitsy. Ny anaty zao an mitovy amin'iny loholona Edmond. Mitovy. Fa ina moa le toriteninao, le fanazavanao teo le amin'ny, ka i ao amin'le in in inona moa le inona avy moa le biby 10? Ny biby aloha raha azavaiko aminao an, misy karazana biby, misy ny mandady an, any anaty tany zao misy, toy ny kankana sy ireny isan-karazany ireny an, misy ny eo ambony tany ary misy ny kelikely, misy ny lehibebe an, tokony kongona, parasy, fanday, angidina, kalalao, ireny zao biby ireny, misy manidina ohatran'ireny vorona iny zao iny iny, ireny zao an biby. Ao anaty baiboly koa nefa misy biby voateny tokony hoe toy ny hoe dragona. Biby dia. Ny biby vaky kitro voateny ao anatin'ny baiboly ary misy ny karazam-borona isan-karazany, ny trondro. Ny trondro. Les poissons, les poissons. Izay. Les poissons. Voatarina. Fa ny zavatra niresahako tetsy a, tsisy nidiran'ny biby 10 fa didy 10. Ny didy napetrak'Andriamanitra. Ka iny mihitsy a no nahatena nampiova ny saiko tsy handeha hipetaka an'le izy moa ny anarany teo. Ah, i Josefa. Ay, le hoe aza mamono olona. Ah, tsy zany mihitsy ka. Iny hafa mihitsy iny. Fa tena nakato an-tsaiko mihitsy aho le hoe aza mijangajanga. Tsa, aoka aloha, aoka aloha, aoka aloha. Tsy azoko le izy. Inona moa no idiran'ny hoe aza mijangajanga amin'le akanjo nanaovan'i Rajosefa? Hum? Tsy azonao mihitsy le izy ka. Iny ny toriteninao, fanazavana iny hoe aza mijangajanga. Teo aho vao tonga saina satria. Mhm. Tavela any le akanjoko. Izany hoe misy ifandraisany amin'i Rajosefa? Ary mety vadiny zany le. Izay le tsy mety amin'ity fiainana ity. Izay no lazaiko hoe aza mijangajanga! Sa moa rapartenera? Fête légendaire! Isaky ny mividy Legend Max à 39 000 ariary monja ianao dia mandray anjara avy hatrany amin'ny fisarihana ahazoana smartphone sy vokatra Telma hafa isan-kerinandro. Manatona haingana eny amin'ny Telma Shop dieny izao! Hitanao teo, torakely, natolotr'i Mirimage.